Izany momba ny tontolo ny fifidianana kosa no asiteny iray amin'ny fitaovana izay tsy maintsy ilaina moa amin'ny fifidianana ny lisim-pifidianana. Lisim-pifidianana izay miainga eny anivon'ny fokontany moa ny famolavolana azy. Ny momba ny lisim-pifidianana indrindra ary moa no dia hoentina amintsika sy ampahafantarina antsika eto anatin'ity fanadihadiana iray manaraka ity. Vonona amin'ny fiatrehana ny fifidianana ny ao anivon'ny fokontany araka ny nambaran'Andriamatoa Ratsirarin'Iriny Francis Alain filohan'ny fikambanana fiamina izay vondrona ny sefy fokontany 250 eto andrenivohitra. Raha hoanina eto amin'ny fokontany andrefanambojanahary manokana araka ny tombatombana dia mihoatra ny 500 ny asany vita ary mitoy ny asa ataon'ny fokontany amin'ny fanavaozana ny lisitry ny mpifidy. Fokontany amin'izao efa vonona amin'ny lisim-pifidianana izay iarahana amin'ny CED distrikta. Efa vonona satria efa manala zay ny findramonina, mampiditra zay ny findramonina, mahapiditra an'ireo tanora zay feno taona. Ny asan'ny fikarakarana ny lisim-pifidianana dia atao hoe any amin'ny 500 isan-drato miasa mihitsy ny efa vita, satria ireo sisa no ataonay eto ny miditra sy mivoaka sy ny feno taona. Aty anivon'ny fokontany dia efa vonona mihitsy ny fokontany amin'izay fitanana fanatanterahana fifidianana zay. Ny pitsopitsony kely zany raha niarahana tamin'ny CNT a dia nametraka izy zany hoe elargissena ny bureau de vote zay, satria hoe atao 1000 isaky ny bureau de vote dia ohatra nyanay toujours a ny azo ny afarany hoe deux bureau de vote dia hoe atao 4 dia zay zany tsy manana 4 satria nyanay bureau pokotany no bureau de vote dia tsy manana ny efitrandro. Araka ny antontany isa farany dia mahatratra 500,000 ny isam-pony no anatin'ny fokontany andrefanambojanahary ary ny 300,000 amin'ireo mpifidy ary voasoratra ao anatin'ny lisim-pifidianana.